Nodimandry teo amin'ny faha iraika ambinimpolo taona ny pastora Herniriana Jasmin filohan'ny fiangonana advantista aty amin'ny faritra Dranomasimbe Indiana rehefa tsy salama ka noentina ny tsapitena tany La Réunion. Izy dia efa pastora ny fiangonana advantista tao amin'ny nosy Maurice, efa président ny fédération ny fiangonana advantista tao Chesel ihany koa. Nahazo ny maripahaizana CPE tao amin'ny école advantista teto Mahajanga ary ny bakalôria kosa tao amin'ny lycée Philibert Tsiranana teto Mahajanga hatrany. Manana ny maripahaizana licence en théologie, nianatra tao amin'ny université New Bulls College tao Angleterre ary nazahoany ny maripahaizana doctorat en théologie sy ny master en management. Namela manantena iray izy sikambotsy anankiroa. Amin'izao fotoana izao dia mbola any La Réunion ny nofo mangatsikany ary hoentina ty Mahajanga. Ny mpiasa rehetra atao amin'ny radio telenaka dia marahory tanteraka amin'ny fianakaviany ny pastora Herniriana Jasmin.